Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Chic P Fabiola, la référence de la mode africaine. Manoul Chanao, le JT. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava fantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy faharoa ambin'ny folo ny volana Jolay miaraba nareo rehetra manaraka ny logité amin'izao fotoana izao ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Fotodrafitrasa roa lehibe izay samy efa andalam-pahavitana avokoa amin'izao fotoana no notsidian'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarymampianina tamin'ity androany ity. Araka nefa natsidika teo dia isa notsidian'ny filoham-pirenena ihany koa ankoatra ny seranam-piaramanidiny Ivato ny lalana izay mampitoa ny tsara sotra sy Ivato ary na ny fitsidiana ny tobon'ny bani vaovao. Ny gado natao Tomasina androany maraina ny kardinal Tsarazana Désiré, maro be mihitsy ireo olona tonga an-tsena sy teny amin'ny seranam-piaramanidiny. Azo atao manomboka izao ny manao fanambarana sy fandoavan-ketra amin'ny alalan'ny interneto. Nankatoavy ny filakevim-pitatana ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny tomban'ezaka andian'ny fahatelo nataony Madagasikara amin'ny fandaran'asa FEC. Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena mitantara ny fomba namonjena ireo ankizy 12 tafahitsika tao anaty lavabato nandritra ny 17 andro ny mpamonjy iray. Ampifaliana taky ny mazatra tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranontsika amin'izao atakariva izao asaina mpanajana ny keo ianao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa isika dia iaraka amin'ny Gottlieb misy ihany koa ny akon'ny lalao baolina kitra alina misy ihany koa ny hafakely ny SOS ary ny Oyanao ny tapany voalohany ary hitondranay Sisone Andrenirina ireo vaovao maro samihafa. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Mahakasika ny fotodrafitrasa avy hatrany no resahantsika efa vita hatramin'ny 700 ny asa fanitarana ny seranam-piaramanidiny Ivato. Nambaran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarymampianina teo ampitsidiana izany fotodrafitrasa izany fa ny fiandohan'ny taona 2020 no vinavinaina hanomboka hiasa ity seranam-piaramanidina ity. Varavarana isokatra ho an'ny firenena ny fahavitana tetika sagoavana io araka ity vaovao izay tateriny Rina André Malal sy Dolphe Rakotoniaina amintsika ity. Je vous dis déjà félicitations parce que la dernière fois où j'étais ici, on était très loin de tout ça. Notsidin'ny filoham-pirenena io marana io ny fiantsonan'ny fiaramanidina vaovao tety Ivato, efa vita hatramin'ny 700 ny asa rehetra. Voalaza fa miazakazaka ny asa ary vola mitetina 990 tapitrisa euro na mandina 720 miliara ariary no efa nampiasaina ho an'ny seranam-piaramanidina Ivato irery ihany. Ny tena lava ao anatin'ilay izy hoy ny zareo teknisiana sy manam-pahaizana dia ilay antsoina hoe fotoanan'ny testa. Mila testena daholo zany ireo fitaovana rehetra ireo zay zany mila fotoana mbola any amin'ny faran'ny taona ambony na fendoan'ny taona 2024 zany vao tena hoe miasa tanteraka izy ity fa mifandroso ny asa aloha dia hitantsika io fa ngamba iara milaza amiko ianareo fa dia manova ny endriky ny ety amin'ny seranam-piaramanidina mihitsy izao zavatra izao.
ho an'ny seranam-piaramanidiny nosy be kosa indray dia efa vita ny antsasa manelan'ny asa vola 5 tapitrisa euro izay mitetina 5 miliara ariary no efa lany ity seranam-piaramanidina iray ity izay vinavinaina hotokanana ny faraparany ity taona 2022 ity manoloana ny fandrosin'ny asa fanitarina ireo seranam-piaramanidina roa ireo dia tsy adin'ny filoany ny saotra ireo mpiara-miombonantoka niaran'ny salata amin'ny fananganana ny asa ary ny mbola anampin'izy ireo atsika no mafisin'ny filoham-pirenena fa ireo asa goavana roa ireo no vavahady ampisokatra ny Madagasikara. Ny fisaorana andreo mpiara-miombonantoka rehetra amin'ny fatokisana atsika na ny fitondram-panjakana na ny firenena amin'ny fanaovana foto-drafitr'asa tahaka izao. Ny fisaorana andreo orinasa malagasy satria dia orinasa malagasy ny akamaroany mba tsy ilazana izy rehetra amin'ireo tsona hoe sous-traitant eto amin'izao fanaovana asa izao ary ny saorana indrindraindrindra dia ireo mpiasa malagasy tazantsika miasa andro amanalina ary tena manolotra ny herin'ny rehetrarehetra sy ny fahaizany rehetrarehetra amin'ny tana an'izao trano vaovao zao zay inoko fa horere atsika horeren'izy ireo rehefa ho vita io ary nova endrika ny vavahady ny firenetsika satria eto ny vavahady idiran'ny olona rehetra raha mandeha amin'ny fiaramanidina. Marina fa tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny fisandratan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny fametrahana foto-drafitr'asa fototra toy izao. Fa ankoatran'ny teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato dia nanatanteraka fitsidihana maro hafa ihany koa ny filoham-pirenena androany. Nanomboan'izany moa ny teny amin'ny lalana mampitohy ny Tsarasoatra sy Ivato ary narahin ny fitsidihana ny tobin'ny bany vaovao toerana izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary ity vaovao izay mbola tanteriny Rina Andriamalala sy Dolpha Rakotoniaina ity hatrany. Mitohatra ny fametrahana foto-drafitr'asa fototra ho an'ny firenena androany nijery ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny Tsarasoatra amin'ny Ivato sy ireo fanamboarana hafa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky. Nanomboana izany ny teto amin'ny lalana teto Tsarasoatra nambara tamin'izany fa ho averina amboarina tanteraka ny lalana tanjona ho ny filoham-pirenena ny azahoantsika foto-drafitr'asa tsara sady mateza. Efa manamsitsika misanao verifiena akey zany le kosapopressive teo aloha hoe efa ao ve le raha milefa nazo consolidation zay avy koa verifiena ny sosia zay ataontsareo mba anaraka ny norme zany zay zany ankahasa atao parallèle zay tsy manaraka ny asa monsieur le président. Tsika mila lalana sady mafia vita tsara azo antoka ary mateza zay tadiavintsika zay tsara rehefa manaraka ny fenitra ara-teknika tokony arahana ohatran'izany le izy. Taorian'izay nijery ny toby miaramila vaovao amindrana ireo tao amin'ny bany Ivato ny filoham-pirenena nolazaina nandritry ny fitsidihana fa ity no anisan'ny toby tsara indrindra eto Madagasikara ary manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Volan'ny fanjakana manokana no nentina nananganana ity toby miaramila nabakabaka vaovao ity. Azo lazaina hoe moderna le izy vao miresaka eo zay sy ny Andriamatoa Minitra fa taorinan'ny fahaleovan-tena dia ity no voalohany zay fanamboarana mahafeno ny fepetra rehetra manaraka ny ataontsika le hoe norme zany zay ilaina amin'ny toerana tahaka itony zany. Tony dia fitondram-panjakana madiodio tony tsy misy privé amatsy miaramila malagasy zany fa dia fitondram-panjakana manao azy. Marina fa aritra enim-bolana eo ny fanamboarana ity lalana eto Tsarasoatra ity raha ny fanazavana azo avy amin'ireo mpanatanteraka ny asa. Fa tsy lavitra izay resaka lalana sy foto-drafitr'asa izay hatrany dia eritaona sy tampany izay no namolavolana ny tetikasa Tatom na tetikasa entina natsarana ny tanan-dehibe roa Antananarivo sy Toamasina. Mbola anatin'ny drafim-panajariana tanteraka moa amin'izao fotoana izao ireo teknisiana sy ny vondron'olona ifotony izay voakasika. Nanamafy kosa ny teo anivony ministera ny fanajariana ny tany fa tsy sisy tranon'olona oravana amin'izany famolavolana tetikasa izany fa hijerena toerana hafa mihitsy. Miora Miarin'Zatovy sy Kasambola Manana. Ny fijerenareo lamina amin'ny trangana fampandrosoana ara-toekarena ny tanàna Antananarivo sy Toamasina no tanjon'ny tetikasa Tatom.
lamina izay apetraka amin'ny fitsinjarana ny tany ny fananganana orinasa maro fa eo ihany koa ny fanamboarana ny lalana mampitohana Antananarivo sy Toamasina. Ao anatin'izany ihany koa ny fanitarana ny serana tsambo ny Toamasina. Vokatry fototra sagoavana io dia voalaza fa mitombo avy telo eny ny fahafahana manondrana entana makany ivelany. Ny 700 ny vokatra ondrana ao Toamasina nefa dia miala avy aty Andrenivohitra na ao Antsirabe izay misy ny faritra industrialy enti mamokatra makany ivelany ka izay no hojerena ny anamorana ny fifanakalozana. Mametraka lamina tsika zany mitsinjo an'izay hoe Antananarivo tokony efa mametraka lamina vaovao mba ahafahan'ny industrie rehetrarehetra miorina. Efa averiko foana hoe ny forelo, korondrano, Tsendraro efa tapiny zany, efa tsy afaka mitatra intsony. Ao anaty levinana Antananarivo zany mametraka faritra industrialy vaovao, mametraka an'ireo lalana ngezabe mampitohy an'ireo faritra industrialy sy ny tanàna misy amin'izao fotoana izao, mametraka ny lamina amin'ny fandrindrana ny fipetrahan'ny olona ao anatin'ny 20 taona, ny fanamafisana ny asan'ireo ataontsika commune manodidina mba tsy dortoir intsony, manana asa fampidirana famokarana lehibe mba ialana amin'ilay hoe miditra ato Antananarivo renivohitra daholo dia mivoaka amin'ny arivo. Dia ohatr'izay koa ny tanàna Tamatavy hoe ho pôry fotsiny ve ny Tamatavy tokony mijery koa tsika mba hanenana zany ny vidin'entana izay ondrana. Nodinina niaraka tamin'izany ny mety ho fanitarana ny tanàn'Antananarivo ao anatin'ny 20 taona ho avy mba ahafahana mametraka ireo tendro ara-toekarena rehetra. Fiara-miasa amin'ny zareo Japonais amin'ny alalan'ny Jika kosa no nahafahana natanteraka ity ity izy ireo izay nanamafy fa vonona trano hiara-iasa amin'ny Madagasikara. Asanaposiko tsy mampaninona naina efa nisy fiovana foana aza teo ministra mpitantana ny resaka fanajirana ny tany teto Madagasikara. Rehefa mandroso fotsiny ny asa ary ahitana fitohizana dia vonona trano izay anohana sy anampy. No mariny ministera tompon'andraikitry ny fanajariana ny tany eto amintsika kosa fa tsy hisy ny fandravana tranon'olona na fanimbana fototra-afitrasa hafa efa mipetraka. Antika sy tatomba tsy hoe andravitsika fa jerevantsika ny national 2 hoe marina fa misy ny tanàna Moramanga izay efa tiry dia tiry ny lalam-pirenena miteraka accident miditra dia ho avoaka antsika iny ao amin'ilay drafim-panajariana hoe misy voarokady zany miala ny tanàna Moramanga makany amin'ny Tamatavy io mba ialana amin'izay lafin'izay. Ho an'ny manjakandriana koa tsy maintsy dinihana satria tiry dia tiry ilay fampiasana ny national 2 miditra ao anatiny. Ohatr'izay koa ireny faritra misy hatsapanana sy madinidinika ireny jerevana miaraka hoe ahoana ny fomba iarovana ny lalam-pirenena sy hatonga n'ilay circulation mba tsy voahelingelina. Faritra miisa 3 no voakasiky ny tetikasa dia Analamanga, Alaotramangoro ary Antsinanana. Miisa 12 kosa ny commune na voakasiky ny fampandrosoana. Resaka Toamasina isika teo tonga maro ny tsena ny Cardinal Désiré Tsarahavana ny poniny Toamasina teny amin'ny seranam-piaramanidina tao anatin'izay androany maraina. Nanisy aza nefa ny olana ara-teknika niseo tsy nahasakana ny ponina tao Toamasina naneo ny afaliana izany. Mbola hitoy moa izao etsika fandraisana ny Cardinal vaovao ny Madagasikara izao araka ity vaovao izay tateriny Rodan no menjana ary ity. Tamin'ny folora maraina no gadona teto Toamasina ny Cardinal Désiré Tsarahazana. Mpino katolika maro manerana faritra Antsinanana no nitsena azy tamin'izany. Mpino izay nahandra hatramin'ny farany satria tara ny fahatongavan'ny Cardinal no ny olana teknika tamin'ny fiaramanidina tokony hitondra azy. Hafaliana, orakoraka ary hetsika maro no nandraisan'ireo mpino ireto ny fahatongavan'ny Cardinal. Izy moa izay Cardinal avy eto Toamasina. Hoentina ho any amin'ny fampandrosoana ny firenena izao fahasoavana izao raha araky ny nambaran'ny Cardinal Désiré Tsarahazana tao anatin'ny lanteniny io maraina io. Izao fahasoavana azontsika izao tegna hitondra marigny ny fiavozana ny fiainantsika ary fivoarana ihany koa amin'ny firenentsika. Mbola hitoy amin'ny lamesa lehibe ho tanteranao amin'ny kianjan'ny lycée Stella Maris Toamasina ny alahady izao moa ny fandraisana ny Cardinal vaovaon'ny Madagasikara. Ary dia tsy maintsy hoarahantsika ety ihany moa ny vaovao rehetra mahakasika an'izay mitranga ny Toamasina izay. Iady kely vetivety aloha sika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto dia mitoy ihany ny actu aorian'izay. Lohan'ny logité eo amin'ny akon'ny hetsiky ny mpampianatra kosa tranga iray tao amin'ny Cisco Moramanga.
kolokely any ambanivohitra 12 kilometatra amin'ny alan'ny Moramanga no misy ny EPP Ambonidodo izay niarany ity hetsika nataon'ny mpampianatra ity. Namoaka mpianatra sy namantsika ny varavaram-pianarana izy ireo raha nitatitra avy amin'ny ministera fanabeazam-pirenena. Nijery fotony izany sy nanala ny sakana moa ny lehibe ny fari-patedy mpampianarana ao aloatra mangoro. Nivory niaraka tamin'ireo ray aman-dreny ao an-tanàna ihany koa izy ireo. Niantso ireo mpampianatra miasa amin'ny sekoly mba ho tonga mpianatra fa tsy atahotra ny fandrahoana nataon'ireo mpitokona. Nitoetra aty amin'ny Maina Foibe moa ny famatsihana varavarana nataon'ny mpitokona. Fa manodidina izay vaovao ny fampianarana izay hatrany dia nanapa-kevitra ny iverina am-pianatra ireo mpampianatra amin'ny Dirène Vakina Karatra ho fitsinjovana ireo mpianatra anala ny fanadinam-panjakana ho arahantsika ny fanampanazavana kasika izay. Eto zany dia miantso ny ray aman-dren'ny mpianatra izahay voalohany indrindra aloha izahay tompoko dia tsy hanao sorona ny zanakareo mihitsy ao anatin'ny fanadinam-panjakana fa kosa ny tolona dia mitohy amin'ny endriny vaovao ary miantso ny mpampianatra mpanabe namana rehetra izay mitovy afijery aminay izahay groupe anefa zany fa dia iova amin'ny endriny vaovao tokoa ny tolona izay etsona ny mpampianatra rehetra resaka service minimum no atao hiezaka zany zahay ireo classe d'examen dia ho jerenay manokana mihitsy mba tsy asorona zana-bahoaka indrindra ny ray aman-dren'ny mpianatra izay efa tena lany vola be mampianatra an'ireo zaza ireo indrindra zany ihany koa ny fanadinam-panjakana tsy mihemitra ny dikan'izay dia tena ambaranay mihitsy zany fa ny tolona mitoy fa zay tsy hanao sorona zana-bahoaka tapa-kevitra nanao fanadinana izay. Fa nanavao ny fomba fiasa kosa ny amin'ny sampandrarany etra eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany ilay antsoina hoe etra online izay mifototra amin'ny fampiasana ny internet rehefa hanao fanambaran-ketra sy andoha izany. Mihena kosa ny fotoana ilarana ny amin'ny birao fandoavan-ketra vokatra ity fomba fiasa vaovao ity hoy ny hevitra ireo mpandohetra antsika ny fanadihadiana. Fomba fiasa vaovao apetraky ny sampandrarany etra ny etra online izany hoe amin'ny alalan'ny tranokalaserasera nanaovana ny fanambaran-ketra sy ny fandoavana izany ka tsy voatery milahatra ny amin'ny birao toy ny teo aloha intsony. Azo ampiarana izay fomba fiasa vaovao izay ny etra tambatrana ny impôt synthétique, ny etra amin'ny vola miditra, ny etra amin'ny karama ary ny TVA. Dia miditra fotsiny izy eo amin'le site misafidy izy ny déclaration ho ataony dia voakeo le formulaire mora fenona dia misy bokotra tsindriana zany hoe kadio ny etra dia rehefa voakajy ny etra iny dia hoe andeha anao paiement amin'izay ianao rehefa zay dia vita le fanambarana ara-ketra. Voatsinjo manokana amin'ny etra online ireo olona mipetraka amin'ny toerana lavitra ny birao fandoavan-ketra ka tsy voatery mandany fotoana mivezivezy intsony. Raha teo aloha zao ohatra ny hoe ranao paiement dia manao auto-virement androany dia raha pitso makany amin'ny centre fiscal roa andro io zany farafakely fa amin'izao fotoana izao vao mahazo le auto-virement anao dia maleo teny ianao tsy miankina intsony amin'ny mpiasan'ny fisika miasa sa tsy miasa azy aleo. Tanjony sampandrarany etra ny anamora ny fomba fandoavan-ketra fa nampiarak'izany ny ampifanindran-dalana ny fampiasana ny etra online sy ny etra phone. Itsakilan'izay kosa mitoy ihany ny fitokonana nataon'ireo sindikaly mpiasa sasany eo amin'ny ministeran'ny vola. Nisy moa ny fanelingelenana vokatra izany fitokonana izany indrindra tamin'ny volana May saingy ny oatra lavitra no nivinana petraka tamin'ny volaniditra atao amin'ny fahadiseranana sy ny sampandrarany etra. Anisan'ireo nametraka olana ny fitokonana tao Toamasina sy ny teto Antananarivo raha ho an'ny Ladoandy ary niaran'izany olana izany ihany koa ny sampandrarany etra tany Toamasina, Antsirabe ary Sambava. Fanampanazavana. Mihoatra ny 57 milliards d'ariary ny volam-poniny mampidiry ny sampandrarany etra sy ny fahadiseranany. Dia izay zany ny azoko lazaina raha resaka hoe fampidiram-vola tsy nisy vao mainka ara-tsara ilay vokatra fa tsy azo tenina ihany koa nefa fa tena sarotra dia sarotra ny ohatra hoe fomba niasan'ireo sampandrarany ireo tamin'izay fotoana izay ary eto dia misaotra ny mpiara-miasa ao anivon'ireo sampandrarany ireo satria izay tapa-janona teo zany dia afaka nanatanteraka atsaka sy andavany ny andraikitra izay nomenana azy fa
tafiditra araka ny milana zany a ny vola mikasika ireo sampantranahana ankorireo. fa ao anatin'izay any dia nankatoavy ny filan-kevim-pitantanan'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny tomba nezaka andiany fahatelo nataon'ny Madagasikara amin'ny fandaharan'asa facilité élargie de crédit na ny FEC. Noho izay fankatoavana izay vola mahery ny 440 tapitrisa dolara amerikana zany hoe manodidina ny 50 miliara ariary no ivoaka avy hatrany ho fanohanana ny Madagasikara amin'ny fantsiana ara-toekarena sy ara-bola izay tokony mbola atao. Nanambara izany vaovao izany manoloana ny mpanao gazety Moandroany Maraina ny ministry ny vola sy ny tedi-bola ary ny gouvernora ny banky foibeny Madagasikara teo amin'ny fandraisam-peo ny Thierry Edouard sy Anja Rakotonorainy. Mitohy hatrany ny ezaka ataon'ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo fepetra ny fanarahana ho fanatsarana ny toe-karena sy ny fitantanam-bola toana ny fandaharan'asa FEC na ny facilité élargie de crédit tamin'ny taona 17 na teteo aza ny haintany sy ny tondra-drano ary ny tranganaretina mifindrapesta zay nosedrain'ny firenena dia miamioripaka maharitra hatrany ny famarinana toerana ara-toe-karena. Voaza ny tondrozotra izay napetraka momba ny fitantanam-bola no ny ezaka natao tamin'ny fampidiran-ketra indrindra. Noho ny politika ny fitantanana ara-bola dia azo ambara fa voafehy ny fisondrotabidy anatiny satria tsy nioatra ny 900 izany na dia teo aza ny fisondrotry ny vidim-bary tamin'ny fiandohan'ny taona. Voafeto izany koa ny sandam-bola ivelany ary mizotra tsara sy mifandanja ny fandoavam-bola sy ny takalo ivelany noho ny fiakaran'ny vidiny lavanilina teo amin'ny tsena iraisam-pirenena miaraka amin'ny fidiram-bola vahiny entiny. Tratra avokoa ireo fepetra ara-tarehimarika nokendrena tamin'ny faran'ny taona 17 ary nisy fihoarana betsaka aza ny vita ho an'ny akamaroan'izy ireo. Tontosa soamantsara toy izany koa tamin'ny ankabeany ireo fanitsiana ara-toe-karena sy ara-bola ny fanarahana. Ny lalàna vaovao momba ny antontanisa dia naroso hodinian'ny anteny miram-pirenena tamin'ny volana febroary lasa teo. Mahakasika ny famaritana ny fikajiana vidin-tsoloka kosa dia nanohy nanaja hatrany foto-kevitra anjorony ny gouvernemanta ka tsy nanome tohana ara-bola ho an'ireo orinasa mpanjara solika. Amin'izao moa zany ny tahan'ny fidiram-bola mpanjakana ny ara-karena fobea dia efa mitombo ihany moa zany ary vinavinaina mba hiakatra foana isa-taona fa raha tamin'ile fotoana anaovana nyity tomban'izaka ity moa zany dia hita fa misy mihitsy ny ezaka vita mikasika an'izay. Manaraka an'izay koa moa dia nankatoavina ihany koa zany ny fifehezana ny fandaniam-bola ny mpanjakana izay miofana bebe kokoa amin'izao fotoana izao amin'ny famatsiana ny sehatra sosialy sy ny foto-drafitr'asa. Izany mantsy dia afaka miantoka ny andraikitry ny fanjakana amin'ny fiahina ny sosialy vahoaka sy ny andraikitry ny fanjakana koa amin'ny fahavoloboloboana ny akarem-pirenena. Vokatra izany indrindra no ivoahan'ny vola mahery ny 470 tapitrisa dolara izay mandidina 50 miliara ariary ho fanohanana ny Madagasikara amin'ny fanitsiana ara-toe-karena sy ara-bola izay tokony mbola ho atao. Hisy ihany koa ny fanampiana ho an'ny teti-bola mpanjakana avy amin'ny banky iraisam-pirenena mitentina 100 tapitrisa dolara. Eo ny avy amin'ny vondrona Europeanina 10 tapitrisa euro ary 10 tapitrisa DTS kosa avy amin'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana. Andrasana ho an'ny volana aogositra anoany ny ampahany maro amin'ireo vola ireo raha toka mialohan'ny faran'ny volana oktobra ny ampahany farany. Rehefa budgetaire izany dia arotsaka ny manontolo ao anatiny vola mpanjakana io fanampiana io arotsaka ny manontolo ao ary entina maty zany izay vinavina rehetrarehetra efa voapetraka ao anatin'ny teti-bola miresaka famatsiana ny fandania-mpanjakana rehetrarehetra. Fantatritsika efa ny ao anatin'ny teti-bola mpanjakana io tedi-caisse ao ankesy iray ihany ao fa tsy misy ohatran'ny any an-trano hoe valopy isan-karazany ty ho an'ny anna na ty ho an'ny anna fa rehefa voalotsakosany izy dia matsy ny teti-bola mpanjakana iray manontolo. Hotombanana amin'ny alalan'ny iraka fanadiadiana isaky ny enimbolana ny ezaka izay ho ataon'ny firenena.
Ny fanatontosana intelo misesy ny tombanezaka tamin'ny fandarana SAFEC dia porofo ny fahavononan'ny gouvernement tanatanteraka ireo rafim-panitsiana voalaza. Maharitra 3 taona ny fandarana SAFEC izay nankatoavina tamin'ny volana Jolay 2024 ary manodidina ny 7.700 tapitrisa $, ny famoaham-bola nomanina. Misa 320 ny distrika eto Madagasikara ahitana ny braoparitry ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Olana sedreny ankamaroan'ireo ny fanterany fitaovana ampiasaina ary ny tsy fahatomombana ny herinaratra sy ny fifandraisana amin'ny interneto anka misy akona amin'ny fanatanterahana ny asa. Iva kosa nefa ny olana satria vokatry ny fiara-miasa amin'ny USAID ka nahazoana ordinateur misy 570 sy fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro misy 520 izay anampy amin'ny anatsarana ny fandefasana tatitra ara-potoana ny fanaovana amin'ny foibe-paritry ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Any ivelany kosa ny Thaïlande mitantara ny fomba namonjeny an'ireo ankizilahy 12 tafahitsika tao anatin'ny lavabato tany Thaïlande nandritra ny 17 andro ny mpamonjy voana iray. Nambarany tamin'izany moa fa tsy mora ary nanano sarotra tokoa ny famoahana ireto ankizy miisa 12 ireto tao anatin'io lavabato io. Tsara ny manamarika fa tsara avokoa ireo ankizy ireo amin'izao fotoana izao ary mbola ray maso akaiky eny anivon'ny hopitaly paratsika ny fanadihadiana. Indreto tazana amin'ny sary ireto izy 12 mirahalahy avitra somatsara rehefa nitsoka tao anatin'ilay lavabato dipo-drano tao avaratry Thaïlande nandritra ny 17 andro. Salama tsara izy ireo saingy mbola marefo ny toe-pahasalamany ka izay no mahatonga ireo ray aman-dreny tsy afaka manantona azy ireo fa eto ivelany ity fitaratra ity fotsiny no mitsirika. Falsahirana no sady nanganoano izany ireo ray aman-dreny. Raha ny fanazavany tompona andraikitra eto anivon'ny hopitaly dia niena rokolao avy izy ireo fa na izany aza tsy misy atahorana ny momba ireto ankizy ireto. Manodidina ny 12 sy 14 taona eo moa ireto ankizy ireto ary tsy misy nahafe ny aklentika ka izay no isan'ny nampanano sarotra ny famonjena azy ireo. Mitantara ny fomba namonjeny ireto ankizy tafahitsoka tao anaty lavabato tany Thaïlande reto indrindra ny mpamonjy voana iray. Chainonta Pirnajong, 10 taona, isan'ireo ekipa namonjy ireo ankizy ary nivoaka farany tao anatin'ilay lavabato. Nambarany tamin'izany fa tsy mora ary tena nanano sarotra ny famoahana ireo ankizy tao anatin'io lavabato io. Maty tampoka mantsy ilay milina mpisitron-drano, niakatra izay tsy izy ary efa nanafo ny loha mihitsy noho izany ny rano tao anatiny. Nampanaovana combinaison ary fitaovana manokana tsy ahasembotra kosa ireo ankizy. Nampandriana teo ambonina brancard na irony fandriana fibatana marary irony ireo ankizy nandritra ny famoahana. Nomena fampatoriana kosa moa izy ireo mba tsy ho taitra na hikoropaka. Rehefa avy eo dia nosintomina moramora tamin'ny tady ilay brancard nisy azy ireo. Nisy mpitsabona naramaso an-trano moa izy ireo nandritra ny dingana rehetra. Marina fa ankoatra ny avy amin'ny tafika thaïlandais dia nanampy betsaka ihany koa ny avy amin'ny tafika anglisy sy ny mpanavotraina australiana. Iverina kely eto an-toerana isika mahakasika indrindra an'ity fanadihadiana toka-varotra ity. Nahatonga entana vaovao indray ny Chic by Fabiola isan'izany akanjo lamaody afrikana misy amin'ny salataona rehetra. Eo ihany koa ny ravin-damba wax sy ny tissage. Noho izany dia manao fihenam-bidy amin'ireo tissage diposy ihany koa izy ireo amin'izao fotoana izao izay azo jifaina 2 alina ariary monja ny iray fonosany. Tonga indray ny entana vaovao be an'ny Chic by Fabiola, isan'izany ny akanjo mihaja sy ny ambony ambany. Misy any salataona rehetra. Voté moa zany arrivage eto ny zao anaovako zao zao ensemble pantalon ho an'ny vehivavy, misy ihany koa ho an'ny lehilahy, misy ho an'ny ankizy kely, misy ny robe bazin, misy ny robe cloche, robe poche presque zany maro be ny arrivage ato aminay sady manaraka ny toetrandro moa zany satria eto Antananarivo amin'izao somary mangatsiatsiaka dia misy zany lava-tanana zao atsika ny province ihany koa nefany dia misy ny fohy tanana. Nahatonga lamba toy ny dashiki sy ny wax ihany koa izy ireo ary ahitana fihenam-bidy manokana ho an'ireo akamaro.
fanatsiaka maro koa aza dia misy ny fiainam-bidy atolotra anao mpanjifa raha mandalo ety amin'ny chic be Fabiola 55 000 ariary ny 5 mètre 50 raha mbola hivarotra dia tonga fa manome prix de gros izay ato amin'ny chic be Fabiola fa na ohatra ihany koa anankiray vidinao dia manome anao prix ihany koa izahay torak'izay ny karazana tissage vaovao izay tsy misy afa-tsy ny eto dia misy zao ty frisé brésiliana izy ty carton anankiray ty zao dia ho an'ny olona zay aka prix de gros dia manantona anay dia misy ihany koa zay ty amin'izao fotoana zao malaza les crochet somary etsiny hoe bob zay moa fanaovan'ny olona anazy dia rehefa avy mividy ianao dia mametaka ihany koa izahay fa eo amin'ireo tissage 10 pouces kosa dia misy ny tolotra miavaka omen'izy ireo 2 alina ariary iray fonosana ny 4 fonosana nefa dia efa mahavita ny loha iray azo atao perruque ihany koa izany satria eto dia mamadika sy manamboatra izany arak'izay itiavanao azy mihitsy isan'ireo mpanjifa nisafidy izany tolotra izany ity renim-pianakaviana iray ity za zany nividy an'le promotion 10 pouces 20 000 ariary dia natao montage tato ihany le perruque dia vita dia zao izy napetaka dia tsara be dia afapo io zao 4 paquet io dia tena afapo mihitsy amin'le mitovy amin'le naturel amin'le amariny volo mihitsy le izy zao dia azo sotonina azo sasana azo lokoana azo atao amin'izay koa mpitiavanao azy tsy adino fa manao ny fikarakarana rehetra momba ny hoho sy ny tarehy ny chic be Fabiola izay hitanao eto Sorano sy eny Andranomena misokatra amin'ny fiara-miasa rehetra ihany koa ny chic be Fabiola na any amin'ny province aza no misy anao dia ampatsahivana kely fa ho avy any Majunga ny chic be Fabiola amin'ny 19 juillet zao ka hatramin'ny 22 juillet dia manentana antsika vahoaka Mahajanga zany fa misy tolotra spécial ho an'ny Mahajanga no entina ihany dia entina ihany koa ny arrivage vaovao ny volo ny lamba ihany koa raha te ahafantatra ny andindininy azo atao ny mitsidika mivantana chic be Fabiola Sorano chic be Fabiola Andranomena na ao amin'ny page Facebook ny chic be Fabiola Andranomena sy chic be Fabiola First Beauty Sorano izay ny tapany voalohany le JT ireto ndray kosa no resantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny akony lalao izay ny fanandrina ny Croatie sy Angleterre omaly no arahantsika ao anatin'ny akony mondial iza no mety hibata ny amboara iratany amin'ny baolina kitra izay kosa no napetraka tamin'ireo sendra ny fandraisam-peon'ny le JT ny makasika ny tisaka mpaminavina vokatra ofisialy ny fiadiana ny tompon-daka eratany amin'ny baolina kitra ity no entina amintsika ato anatin'ny hafakely ary ao anatin'ny waiza dia tsara ny mampafantatra antsika fa andeha rahampitsony amin'ny plaza Ampeflo ny horonan-tsary vaovao be American Nightmare andiany fahaefatra vehivavy iray voan'ny omamiadanony kosa no manao antsoavo amintsika ato anatin'ny SOS ireo rehetra ireo no mbola anasananao anaraka ny tapany faharoan'ny le JT izay iarahanao amin'ny Rizataina sy Gottlieb ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray